Vaovao amin'ny tranga samihafa, tafiakatra 23 ireo vatana mangatsiaka hita amin'izao fotoana izao taorian'ny faharendrehan'ny sambo saika hiondrana tao amin'ny nosy Mayotte ny sabotsy 11 martsa lasa teo. 24 kosa ireo olona velona ary efa tsy hita popoka avokoa izy ireo nandritry ny fanaovana ny fanadihadiana noho ny tahotra ny ho voasambotra ka higadra. Voamarina fanampin'izay ihany koa fa tao Ankazomborona, Nosy Faly, anelanelan'Ambanja sy Ambilobe no naharendrehan'ny sambo. Roa tsy hita popoka, 24 velona tamin'ny voina kosa vaky nandositra avokoa. Maro amin'ireo namoy ny ainy no tsy fantatra mombamomba azy satria tsy nahitana taratasy mombamomba azy ireo teny aminy ary mbola eo am-pikarohan'ireo fianakavian'ireo niharam-boina ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Nidina tany an-toerana ny solontenan'ny filoha, ny lehiben'ny governemanta Christian Ntsay sy ireo minisitra mpikambana ao anatin'ny governemanta, nahitana ny minisitry ny tontolo iainana, ny minisitry ny fampianarana teknika ary ny minisitry ny fitanterana. Niaraka tamin'ireo delegasionina ireto ihany koa ny tale jeneralin'ny APMF. Izy ireo izay nijery ny zava-misy nitondra ny teny fampiononana ho an'ny fianakavian'ireo niharam-boina. Mitohy ny fanadihadiana momba ity vonan-dranomasina ity amin'izao fotoana izao. Fanazavana. Amin'ny anaran'ny Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina izay mizara ny alahelontsika jiaby aty Ambilobe, aty avaratra jiaby aty no hitsangananay mba hampahery antsika jiaby, hitondra ny teny fampiononana ho antsika jiaby. Haintsika fa sarotro ny raha mandalo, antsika jiaby no miaraka malahelo, antsika jiaby miaraka ory amin'ny fotoagna zao ty mba ahafahan'ny havantsika tsiraidraiky angala ny razagna hitodi-doha amin'ny tany niaviany mba ahafahagna magnano ny fomba maha malagasy antsika, amezantsika voninahitry ny havagna izay nandao antsika mba ahafahantsika mizara ny alahelo amin'ny fianakaviagna. Araka ny fomban-drazantsika Mbola tsy nahitantsika ny ratsy, ho hisy ny fao-dranomason'ny velona ho zaraina amin'ny fianakaviana tsiraidraiky mahazo ny voninahitra amintsika jiaby ireo mba ho vita ratsy ny fandivenana. Ho lasa tokoa ny ratsy, samia tahin'Andriamanitra aby antsika jiaby e!